On fait pour que ataoko salut daholo aloha. Ok aloha za ko i-se calmer kely an. Saika tsy hamaly any aho fa ohatran'ny hamaly amin'izay aho. Mieritreritra angamba ny Jeannot Ratsy, izy ity anarany izy teo, comment il s'appelle déjà? Jeannot Ramambazafy. Tsy hanao en direct ela be aho sady ho publier-ko ity an no ataoko public. Ny hitanao ny commentaire nataoko an omaly an, hitan'i Jeannot Ramambazafy dia tsy zakany. Commentaire mikasika ny BM. Mbola aiza re zany raha ohatra ka zavatra mahazo andry Macron eto eto. Hmm? Tsy misy tsy mi-concerner anao le commentaire ry Jeannot Ramambazafy. Enao mi se permettre mandefa message aty aminah. Mazava? Voalohany indrindrany a, ireo déjà ireo efa ni-capturer-nao ireo daholo ny ny échange nataonao anah voaloha. Enao no nandefa voaloha, enao no nikitikitika vodin-tsoavaly. Mazava aminao? Enao zany no nandefa le commentaire voaloha taty aminah, inona manao mi-insulte anah, mi-juger anah, fa iza enao? De inona no idiran'ny zanako an'le izy, de capturer-nao ny sarin-janako, de inona no idiran'le zanako an'le izy? An? Hum? Lataka anao nga ny nampisy an'i Milano sy Melanie? Hum? De fantatrao ve za? Dia fantatrao ve ny zanako? Za tsy mahafantatra anao an. Publieko ty rehefa avy eo dia ataoko public. Ny zanako ny kitikitihanao dia ho hitanao tsara. Ireo zaza ireo protégé. Mazava aminao zay? Ary ny ny protection de l'enfance ny hiantso anao fa ho tonga any Paris rahampitso dia ho hitanao tsara. Fahatelo an. Enao nandefa, averiko indray, enao nandefa message voalohany taty aminà, mi-insulte anà sy manao zavatra rehetra, fa ni-capturer-nao aho ilay izy. Dia nivaliako ianao satria ianao tsy manaja anà, dia tsy va- dia tsy hajaiko pory koa ianao, satria ianao lehilahy lehibe tsisy saina, 68 ans ianao fa tsisy saina. Azonao izay? Tsisy saina pory ianao na inona ataonao na inona ataonao. Déjà za tsy menatra, tsisy mahamenatra anà. Za nga velomin'olona, za nga velomin'ny Malagasy sa za velomin'i Rajoelina sa za velomin'i Lalatiana? Commentaire marina io, rehefa tsy mahazaka dia akapohy amin'ny vato eo loha, mpisolelaka vody, mpisolelaka fanjakana, mpisolelaka isan'andro isan'andro, ny maha antitra anao an, andany ianao mi se reposer fa efa antitra, efa ho faty rapitso ianao, fa tsy ny zanako no kitikitihanao, mazava aminao zay, tsy ny velominao ny zanako, aza tenitenenina ny zanako satria tsy ny zanako naninona anao, raha hifanao dia aty aminà, ampy anao aho. Na ataovy manao aty aminà ze jeune any aminao any raha mitady koa fa tsy enao anti-dahy ohatran'io anie de sao de heverinao fa manala baraka anà ve io? Inona ny iraharahiako an'io? Nga io vao voalohany? Tsy vao voalohany io. Miala tsiny amin'ny havanao aloha, miala tsiny amin'ny ze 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 olona mahafantatra anao ato aho fa tsisy iraharahian'ny manko an'izany mihitsy na kely arany. Mazava aminao zay? Tsy ampafirin'ny tsy ampafirin'ny adiko ny zavatra ataonao ao Facebook ao. Raha favori ianao a, andana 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 mihitsy ataovy any amin'ny Midi Madagasikara na ataovy any amin'ny télé mihitsy na andana koa eto any Rajoelina na any amin'ny Lalatiana. Inona ny irarahin'ny manko an'izany? Tsy mahazaka ny marina. Mazava ve? Marina marina ihany fa tsy mazaka ny marina. Dia raha mafy ianao dia amboary ny paramètre nao fa afaka afaka manao ny commentaire nao ao ambaninao ao ahako. Tsy bloquer-ko mihitsy ny Facebook nao satria nahoana? Tsy bloquer-ko satria efa miandry anao aho, miandry ny vavanao aho. Lehilahy lehibe tsisy saina pory. Maninona ianao raha mandeha mi se reposer rehefa azon'ny Alzheimer any ity? Tsy menatra akory ve ianao mamaly anah? Zafikelinao efa ao, zafiafinao efa ao. Fa hitanao fa efa ni-signaler-ko io compte-nao io, signaler-ko any amin'ny Facebook satria ianao manao citation à la haine. Azonao? Dia efa ni-signaler-ko io. Déjà na tsy voafafa ary io a. Ndana paritao any amin'izay groupe rehetra rehetra misy anao any ko inona ny irarahiko an'izany? Mba malaza loko. Sady na malaza koa na tsy malaza, tsy ataovy ao anatin'ny sainao fa tsy tsy mampihena ny salaire-ko io. Mazava aminao ve? Tsy mahazaka ny marina, tsy mahazaka ny marina ianao. Samy manana ny opinion-ny io rangahy ty a, samy manana ny zavatra tiany tenenina fa tsy ianao no mandeha eh, manaonao zavatra hoe hanala baraka anah, inona ny iraharahiako an'izay alainao baraka any, nga io mampidi-bola anah nga, za za nga miraharaha an'io sa mihena amin'io ny karamako? Fa ny zanako fotsiny aza kitikitihanao a, dia efa miteny anao aho izay. Tsisy idiran'ireo zaza ireo, zaza mineur ireo. Zaza mineur ireo, capturer-nao ny sariko. Capturer-ko koa ny sarinao. Ny message-nao tsy nanaja anah dia tsy manaja pory anao koa aho. Tsy dadako ianao, tsy havako ianao, tsy nitsiniko ianao, za tsy zanakao. Mazava pory aminao angamba izay. Mitady jiolahim-bavy ianao dia mahita. Eto tsisy ny velomin'olona. Mazava aminao zay? Malagasy sasany tia mi juger olona. Rehefa avy eo miteny ny marina dia tsy mazaka. Inona ny hikitikitihanao an'ny zanako? A? Inona ny hikitikitihanao an'ny zanako? Ho hitanao tsara fa efa capturé ato daholo ny zavatra ataonao. Fa ny protection de l'enfance aty no miantso ny any dia enao mihinana ny emaninao efa aty daholo ny momba anao rehetra rehetra. Mazava aminao izay? Bon, bref. Raha mafy ianao dia ndana partant amin'izay groupe rehetra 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 any. Ze ma ze ze groupe ze tianao rehetra rehetra ataovy jusque hatrany amin'ny Iavoloha hatrany amin'ny ze any amin'ny Andry Rajoelina moi je m'en fous. Mazava aminao izay? Zanako fotsiny tsy mila kitikitihanao. Publieko ty de ataoko public, partagenareo ty vidéo ako ty. Mbola toy an'ilay en direct ako teo vetivety, vetivety deux minutes fotsiny, deux secondes. Ohatran'ny Ratsimbazafy ah! Inona ny irarahiko an'izay zanako any Etats-Unis any? Zanako any Etats-Unis nga miditra amin'ny afera commentaire an'i Lalatiana BM. Inona ny antsoinao vonjy an'i zanako any Etats-Unis? Asaivo miantso anah aty à France izy, ameko ny numéro ako raha hiresaka amiko. Mazava pory aminao. Dia inona ny irarahiko izay resaka ao Snow sy Paul be rany? Ny zanako naninona anao? Tsisy idiran'ny zanako ny commentaire nataoko tao amin'ny Real TV a, momba ny BM. Tsisy idiran'ny zanako. Zanako eto ny concerné. Raha ohatra ka tsika sy enao ny hifanao dia ndao tsika sy enao hifanao. Tsisy idiran'ny zanako ao koa, teneno koa zanako ao. Raha any Etats-Unis dia inona ny irarahiko an'izany? Za koa mba aty à France. Mazava ve? Dia ho an'le alika kelinao be dia be fanina anao ao a. Iza ny anaran'ilay ramatoa teo? Tsy haiko, Nicole iza? Hmm? Efa nandefasako message a. Or Nicole, vehivavy lehibe tsisy saina. Devoly efa ianao Jesosy. Mazava ve? Dia faharoa a, tsy mitady vady. Efa teo ny nanambady. Nahita ny fiançailles, nahita vodiondry, nahita soratra, nahita mariage. Divorcé. Manana zanaka roa. Indépendante. Tsy ohatra tena isan'ny mitrongy vao homana misolelaka vodin'ny fitondrana vao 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 mihinan-kanina. Mazava ve? A? Teneno amin'ny fanina anao ao ry Jeannot Ratsimbazafy a. Ianao no nanomboka voaloha. Raha ohatra misy tsy aritrao a, misy soratra hoe répondre ary ambany commentaire-ko dia teo ianao no niresaka fa za tsy hanaovanao fiainana alika ka zany dia anaovanao resaka lava be sy fanaratsiana sy jugement sy critique momba an'ity lacroix-ko ity hatramin'ity lacroix-ko ity. Inona ny irarahin'ny emaninao amin'izany? Ity Jesosiko ity tsy ohatranao. Mazava aminao zay? Tsy mi-juger anah ty na oviana na oviana. Mazava aminao zay? Protecteur-ko ty. Mazava aminao zay? Ianao olombelona tsisy saina pory io no manao tsinontsinona olona mitovy aminao a. Dia du, du coup, du coup ianao misolelaka lalantena te hahazo place nga ianao? Efa antitra, tsy mila anao ny firenena, tsy mila lehilahy ohatranao ny firenena. Matoa ianao teo amin'ny maha journaliste anao foana ny dikan'izay tsisy dikany, tsisy tsisy ilain'ny firenena ianao. Tsisy irarahian'ny taiko an'izay zanako tezitra any amin'ny Etats-Unis any izany, inona ny idirany amin'izany? Zanako ara tsy tiako miditra amin'ny zavatra ataonao anah sy publier-nao sy anaovanao capture ny sarin-janako. Tsy vita mora io ah. Tsy vita mora io sarin-janako anaovanovanao commérage ato anaty Facebook io an. Anaovanovanao citation alain io an. Tsisy idiran'ny commentaire nataoko an'i Lalatiana amin'ny Real TV amin'ny be molotra mihitsiny ny zanako. Aza kitikitihana pory ny zanako. Zay ihany no teneniko anao. Ho an'ireo alika kelinao ireo, deux heures de temps publier-nao an'le zavatra tao, mbola olona anakivalo manana réaction aminao, mbola Rossy mi-commenter anao. Rossy mi-commenter anao ara tsy asiany sira akory fa hoe esory ny sary Jojopy fa tsy concerné amin'io izy. Sao dia ataon'olona, za tsy tsy miraharaha an'izany. Fa tsisy idiran'ny zanako ny zavatra ny commentaire ataoko. Commentaire ohatry ny commentaire rehetra. Mazava? Mazava? Zay tsy mataty a, mandana mamono tena. Hita fa fanjakana efa tsisy tsisy raha pare, efa tsy mandeha amin'izay laoniny. Mitaraina daholo ny olona mahantra ny havanay, mibaby mibaby trosa ny taranakay. Zay. Rehefa tsy mahazaka an'izany vavako sy commentaire-ko izany ry Jeannot Ratsimbazafy tonga dia ndana mandeha milevombelona. Tsisy irarahiko an'izay zanako any Etats-Unis zany, Etats-Unis ny tay. Lehilahy lehibe be felonana tsisy ilaivana anazy. Inona ny ampidiranao an'ny zanako amin'izany fiainana izany? Tsy kasenao ny fanao fa aza idiranao zanako ary aza cap-capturenao sarin-janako. Vao mbola tsy miala eo ireo sarin'ny zanako ireo dia ho hitanao tsara fa tsy hamelako hatramin'ny farany ianao. Ataovy mi-telephone ana zanako any Etats-Unis. Fa tsisy irarahian'ny manko an'izany. Zaza tsy ampy taona ireo anaovanao toetra ohatran'io. Ianao miôlamôla mandefa message aty aminà voaloha dia inona ny irarahian'ny taiko an'izany? Dia rehefa ataoko ianao tsy mazaka, message-nao nga manaja anà, za nga zanakao? Le namboa razana. Hainao le namboa razana zany? Razanao milely anao. Mazava?